Mikarakara hetsika iray lehibe antsoina hoe Foire des Jeunes na ny Tsenabe ho an'ny tanora ny sampana Tanora Kristianina ao anatin'ny foibe fjkm. Ny faharoa hatramin'ny fahefatry ny volana jolay ho avy izao no hanatanterahana ny hetsika etsy Analakely. Hanatanteraka Foire des Jeunes na Foara ho an'ny tanora ny sampana Tanora Kristianina eo anivon'ny foibe fjkm. Izany dia hotanterahana ao amin'ny Esplanade Analakely manomboka ny alakamisy faharoan'ny volana jolay izao ary hifarana ny sabotsy efatra jolay tolakandro. Trano heva maro no ho hita eny an-toerana mandritra izany Foire des Jeunes izany ka ankoatry ny fampiratiana dia hisy ny torohevitra mahasoa maro sy fampiofanana maimaim-poana ho an'ny tanora rehetra tsy ankanavaka. Koa izany indrindra no antony anentanana antsika tanora indrindra indrindra na avy aiza ianao na avy aiza, na tanora iza ianao na tanora iza, indrindra isika STTFJKM mba entanina indrindra ho tonga hanatrika ary indrindra moa hitsidika izany foire izany. Samy misy trano heva maro ao izay andraisan'ny mpandray anjara maro. Ao ny université, ao ny varotra ny vokatra izay vokarin'izy ireo. Tsy voatery hoe hivarotra ihany koa nefa fa indrindra indrindra hampahafantatra ihany koa ny vokatra na ny fampianarana na ny tolotra fiofanana izay ataon'izy ireo. Ary marihana moa fa ny asabotsy efatra jolay dia hisy fiofanana maimaimpoana momba ny fiofanana fototra izany amin'ny hiatrehana ny fitadiavana asa ho antsika tanora. Raha ny tokony ho izy dia tena misy sarany fa ny fiaraha-miasa amin'ny tia miketrika izany no mahatonga an'izay dia omeny maimaimpoana mandritry ny tapak'andron'ny asabotsy maraina. Maro ny zavatra izay tsy fantatritsika any amin'ny sehatra rehetra any nefa avondrona ao ilay izy mba ahafahantsika mitrandraka mijery hoe inona no mahaliana antsika, inona no mety mahasoa antsika tanora fjkm. Marihana fa maimaimpoana ny zavatra rehetra atao eny amin'ny Esplanade Analakely mandritra io Foire des Jeunes io izay hanomboka ny alakamisy ho avy izao. Efa tomombana avokoa ny fanomanana rehetra ka ny fahatongavan'ny tanora sisa no andrasana satria tsy hanavahana io Foire des Jeunes io, izany rahateo no antony nanaovana azy ankalamanjana.